Manolotra ny arahaba tompoko. Azo vahana tsikelikely indray ny varatraza manomboka rahampitso, mitohy izay hatramin'ny sabotsy, fa ny alahady kosa ny tombanana hihamalefaka miandalana amin'ny varatraza eto Madagasikara. Vokatr'izay indrindra dia azo orana somary miatoato ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, manomboka avy any amin'ny morontsirak'i Sava hatrany atsimo atsinanana, mety hipaka hatrany Taolagnaro izay orana somary miatoato izay. Andrahona na anjombona, arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny, ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany, mihazo an'i Alaotra Mangoro, ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny ilany andrefan'i Madagasikara kosa dia saika hianoka tanteraka ao anatin'ny masoandro mibaliaka. Andrivotra ihany koa etsy ankilan'izay ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, mihazo ny afovoantany ary ny faritra avaratr'i Madagasikara. Raha mahakasika ny maripana indray dia tombanana mbola hangatsiaka hatrany aloha ary hiaina ao anatin'ny volon'andro ririnina isika ho an'ny andron'ny zoma sy ny sabotsy fa ny alahady kosa vao miandrandra andro somary mba hafana kely indray. Vina ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina ny jerena amin'ny antsipiriany dia azo orana somary miatoato ny morontsiraka atsinanana miainga avy any amin'ny morontsiraky ny faritry Sava hatrany Taolagnaro. Andrahona na Anjombona mety arahana hierikerika manify ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany Mihazo ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanany ny faritr'i Sofia. Faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ny ngady masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray, mitohy hatrany ny orana somary miatoato any amin'ny morontsirak'i Sava hatrany amin'iny Taolagnaro iny. Andrahona na Anjombona mety arahana hierikerika manify hatrany ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany sy ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa, indrindra ho an'ny ilany andrefana, dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy. Fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia mety hiverina andrahona ihany izay amin'ny ankapobeny. Ny vinan'ny maripana dia eo amin'ny 5 ka hatramin'ny 25 degre ho an'ny afovoantany, 18 hatramin'ny 31 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 14 hatramin'ny 34 degre ho an'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Vina ny toetry ny andro ny sabotsy kosa indray dia mbola mivaratra azy hatrany aloha ny mamaritra ny toetry ny andro eto Madagasikara. Vokatr'izay indrindra, mitohy ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Andrahona na anjombona, mety hisy ihany ny erikerika manify amin'ny vao maraina na ny takariva ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany, mihazo ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. na andrahona vitsy. Ny vinan'ny maripana dia eo amin'ny 4 hatramin'ny 24 degre izao ho an'ny afovoantany, 18 hatramin'ny 31 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 18 hatramin'ny 35 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Ny vinan'ny toetry ny andro ny alahady ary no hamaranantsika azy sahady dia hihamalefaka aloha ny varatraza, vokatr'izay indrindra dia saika hihamaina ny ankamaroan'ny faritra maro eto Madagasikara. Mety hisy orana malefaka hiserana ihany indraindray any amin'ny manodidina ny Antalaha sy Maroantsetra. Andrahona na Andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ny avy masoandro. Vinan'ny maripana mifanaraka amin'izay, manodidina eo amin'ny 3 hatramin'ny 24 degre ho an'ny afovoantany, 18 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary 18 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.